Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao amin'ity herinandro ity. Johary ny taniko. Tantara mitohy nosoratan'i Maminiaina. Ireo mpilalao, Daniela, Miony, Sarobidy, Faly, Alain. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Johary ny taniko. Eh! Eh! Fa inona no ataonao aty? Oay ty e! Iza izany? Za e! Tsy hitanao nga aho? Ah, tovovavy. Ary hitako mihitsy a! Mitovy amin'ny lokon'ilay voninkazo iankiana ny lokon'ny vatany. Fa ahoana koa ary izao? Manontany anao anie aho ry tovolahy e! Oay, azafady fa gaga loatra aho mahita anao hoe maninona ianao no maloto be sy misopotaka ohatran'izao? Ny akanjo amin'izay zara raha mahatafy ny vatana sisa fa rovidrovitra be ihany sady lomorin'ny ranom-potaka. Fa iza marina ianao e? Ary manao inona eto? Za ange no nanontany voalohany dia valio aloha ny fanontaniako vao mamaly anao aho. Mba mitsangantsangana fa ahoana ary e? Mitsangantsangana aty ve? Tsy marina izany. An? Fa ahoana no ilazanao an'izany? Ity toerana ity anie ka saro-pady e! Tsy azon'iza n'iza idirana. An? Fa ahoana moa izany no tafiditra anao tato? Moa tsy nianika tamboho? Midika izany fa tsy hitsangantsangana mihitsy ny anton-dianao ato. Raha olona hitsangantsangana izany mantsy tsy handrera-tena anao an'izany. Fa mihevitra ho mpanao inona moa izany ianao raha izany e? Mpitsikilo ianao ka te hamatapatatra an'izay zava-misy ato. Fantatrao ary izay ny amiko dia mba lazao amiko amin'izay kosa raha ny mombamomba anao e! Inona koa no ataonao eto ary ahoana no nahatonga anao toy izao? Olom-boasazy izahay raha izay no ilazana azy e! Karazana biby ka tsy afaka miara-miaina amin'ny olombelona intsony fa eto no sahaza anay. Hum! Tsy mazava amiko ny tena tianao ambara. Ary nareo ahoana? Misy maromaro angaha nareo no ato? Maro saingy tsy hitanao angamba fa efa mitovy amin'ny lokon'ny hazo sy ny fotaka araka ny nambaranao. Fa ahoana marina e? Hum! Mandehana miala eto haingana fa sao ho faty eto ianao ka! Tsy hamindra fo anao ange ny olona eto raha mahatratra anao eo e! An? Olona iza? Ireo namanao nolazainao teo ve? Aa! Ny mahazo azy ireo aza efa tsy hitany izay hanaovana azoko. Ny mpiambina an'ity toerana ity anie no tiako lazaina anao e! Tsy mamela mahazo anie izany e! Ry zareo mantsy sady efa matanjaka dia nefa mbola mitondra fitaovam-piadiana ihany. Ka nahoana moa aho no vonoina eto nefa zara tsy nanino tsy naninona akory? Fa tsy azonao ve ny teniko teo e? Tsy azon'iza n'iza le hoa ato! Tsy misy olombelona avelan-dry zareo miditra eto izany. Mahagaga ange ny tsy nahitan-dry zareo anao niditra tato e! Ah, iny indray fahaizako manokana iny e! Fa aiza aloha izany namanao rehetra izany e? Hum, mandehandeha any fa ataonao inona? Mba tiako hojerena ko! Fa iza marina ianao ity e? Ary inona no tianao ho fantatra? Izao e! Mpitsongodia araka ny efa fantatrao aho ary tonga eto mba hanadihady ny zava-misy satria hitako amin'izao fa misy zavatra tsy milamina mihitsy eto. Malahelo anefa milaza aminao fa tsy ho tafavoaka velona eto ianao. Satria nahoana? Efa nambarako anao ange fa saro-pady ity toerana ity e! Feno mpiambina eto ary mpiambina tsy mamela mahazo. Aa, veloma ianao ka! Aa, andraso aloha. Sao dia izaho koa niara-maty aminao eo ko. Sao dia ataon-dry zareo hoe izaho no nampiditra anao tato. Oadray, tsy mihaino ahy akory izy, aleo fa arahako any e. Ho aiza ry frera? Ambony ny tanana a! Oa letia e! Mpiambina mirongo basy ary be sandry be nge lery izany e! Za ndray kosa aloha tsy ho voatanan'lah eto izany e! Ho ento ary e tongotro! Oay, ary misy manarangarana ry amin'ny zoro tamboho ry. Aleo vonjena eno e. Mety Miranda hatramin'izay kely hitany tany ngamba io. Ie, tena izy io fa manao an'ilay marika amin'ny tanana. Aleo andehanako eny sao dia hita amin'ny mpiambina eo ko. Miranda? Sarindra, fa poa-basy inona akia izany ato aminareo ato izany a? Nisy vonon-dry zareo indray nga niray taminareo? Tsy izany akia fa nisy bandy izay tafiditra teo dia iny ngamba no notifiriny teo a. Bandy iza? Dia bandy avy aiza? Tsy fantatro fa mpitsongodia hono izy. Dia araka ny filazany dia tonga mba hamatapatatra ny zava-misy ato. Hum, fa tena tafiditra tao aminareo mihitsy nga akia? Mitandritandrina ihany ndry fa mbola mandehandeha any ny mpiambina teo a. Eny e, fa hanatitra an'ity sakafo ho anareo ity fotsiny anie aho e. Ireto mba hitako tany. Misaotra akia, raha tsy nisy an-dry ngamba dia aza izay nahazo anay tato. Rehefa tsy tonga ireny aza ange ndry dia misikotra ny fakan'ireo voahirana ao anaty dobo ireo izay dia ireny no haninay e. Fantatro mihitsy akia. Tsy afaka mivoaka mihitsy aho amin'ireny fa mbola ampanaovan-dry zareo asa tsy mendrika ao an-trano ao e. Hay ndry ihany. Efa tena tsy rariny intsony kosa akia ity ataon-dry zareo amintsika ity ka. Ka atao ahoana ary e? Izay ilay hoe fanjakan'ny mahery aloha. Ary aleo handeha aloha ka. Sao hita ny mpiambina eto na tadiavin-dry zareo ao an-trano ao. Any ka dia asa indray izay hahazo anay ao. Rehefa mahita indray akia izaho dia manatitra a. Any a. Eny akia, misaotra a. Andriamanitra anie hitaha an-dry. Eh, iza niresaka taminao teo? Izay samy ato ihany no miresaka eo fa iza moa e? Angaha izay ato mahita olona? Loza. Soa ihany fa efa nafeniko ao anaty bozako ireo sakafo vao naterin'i Miranda teo fa raha tsy izany angamba dia hitany ity. Hum. Ary mpiambina vaovao ato indray angamba ity fa mbola tsy hitako a. Mampitandrina anareo fotsiny aho fa tsy handefitra mihitsy raha mahita fihetsika hafahafa. Hum. Matin'ity ve ilay bandy teo izany sa mba hafa niala ihany ve izy teo? Tsy azoko mihitsy koa nge hoe inona marina aza no nataon'iny taty e! Mitsongo dia marina ve sa mba olona tia jerijery fotsiny? Fa taiza indry ry Miranda a? Za eto sahirana mitady an-dry. Naka rivotra kely tao ivelany tao aho madama. Misy hitadiavanao ahy maika angaha? Raha tsy misy ilako an-dry ve hitady aho e? Zao an, ho avy eo ilay bandy mpamangy antsika matetika iny. Noho izany, ilaiko miomana haingana ndry. Fa hiomana ahoana indray moa madama? Tsy mety nga zao akanjoko zao ka? Tsy mety zao e! Akanjo mba sexy sexy ireny sy le mampiseho vatana ireny no tiako anaovan-dry. Za nga moa dia manana an'ireny e! Miranda, mandehana jereo fa efa napetrako ambony fandriana-ndry ao. Haingana ndry fa efa mety ho avy eo izy izay an! Tena mpivarotan'ity madame ity tena amin'izany bandy izany indray angamba raha izao ny izy a! Oay e! Reto akanjo napetrany marina. Tsy zara raha matakina izay afenina ve reto? Dry! Fa inona mampihanahana andreo fa tsy anaovandreo e? Ka vao mijery fotsiny nge aho madama dia hitako hoe tsy mety amiko ireo e. Anaovy haingana fa maika akia. Haha! Ty ndry no terena vao hanao an'ireo. Tena mifona aho madama. Tsy mbola nanao akanjo toa an'ireo mihitsy anie za e. Rehefa eto aminay an, dia izay baikoko no arahana. Mazava? Tsy toy ny tany an-tranonareo ange ny aty e. Ka sitrapoko angaha moa izany madama? Nareo ange no naka an-keriny ahy dia nitondra taty e. Ny ray aman-dreniko angamba izao efa mijalijaly mihitsy mitady ahy. Aza be resaka eo ndry fa anaovy fotsiny ireo e. Mazava angamba izay? Izay fijalian'ny ray aman-drenin-dry ihany, ouf, tsy misy rarahiko an'izany e. Ny tombotsoako aloha ny ambony. Tena tsy vanona mihitsy izany raolona a. Mihevitra azy tsy mba ho tratry ny aloka mihitsy ny olona toy itony indray andro any fa hanjakazaka toy izao foana. Davy eo e! Madama. Avy eo ianao aty. Zao an, ampahafantaro an'i kely io izay tokony ataony fa tsy fantany angamba. Miverina eo rehefa avy eo. Hum. Mba tsy hisian'ny olana eo amintsika ramatoa kely dia ataovy izay nasain'i madama nataonao teo ah. Tsy. Tiako foana mantsy ny nahita an'ity endrikao malandilandy ity hivotovoto. Hidaroka indray izany ianao raha ny marina? Ka tsy maintsy hiafara amin'izay rehefa mafy loha ianao e! Tsy manana lalana any amiko ianao e! Tsarovy fa tsy voakaramanareo ange aho e! Fa terena fotsiny. Ny amin'izay indray aloha dia tsy fantatro ary tsy idirako ramatoa kely e! Fa baiko ny ahy, hampanaiky anao dia tsy maintsy manao an'izay ataoko ianao. Tsy hanao an'ireo akanjo ireo aho fa ataovy izay ataonao e! Hay kosa! Mahatatesa tsara ary! Natolotry ny Radio Madagasikara anao teo. Johary ny taniko. Tantara mitohy nosoratan'i Maminiaina. Ireo mpilalao, Daniela, Miony, Sarobidy, Faly, Alain. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Johary ny taniko.